mba isyny fifandraisana bebe kokoa eo amin'ireo faritra tsy mbola mahafeny fikirakiraina ny solosaina na ihany koa ny informatika dia misy ny andro natokana ifampizarana ny traikefa izay karakarainy ny Microsoft ity hetsika ity. Araka izany dia ampolony maro ny fikambanana mandray anjara ao anatin'izany. Tato-pavao ny rotsy rakotondrainy eo amin'ny sarany Hemam Rasoanaifo. Tsy afa-misaraka amin'ny fanatotoloana isika eto Madagasikara ka tsy maintsy manaraka ireo zava-baovao any ivelany, indrindra fa ny eo amin'ny lafin'ny teknôlôjia vaovao. Manoloan'izay indrindra dia nanokana fotoana iray entina ifampizarana ireo fahaizana amin'ny fikirakirana ny solosaina ny Microsoft. Fikambanana tsy miankina amin'ny fanjakana miisa 50 eo no nasaina araka izany ifampizarana izany traikefa izany. Microsoft androany zany amin'ity tontolo andro ity ao anatin'le hoe NGO Connection Day dia mampivory ireo ONG misy eto Madagasikara izay misahana ny vehivavy, ny ankizy ary ireo mikirakira ny nouvelle technologie. Ny tanjona dia mampafantatra an'ireo ONG ireo fa Microsoft dia manana programme anazy izay afaka manampy azy anatotosa zany ny asany andavanandro izay sahaniny ho an'ny firenena. Anisan'ireo fikambanana izay nasaina nandritra ity andro natokana ho an'ny fikambanana tsy miankina ity indrindra ny fikambanana Sembana Mijoro. Nambaran'ny mpitariky ny fikambanana fa betsaka ny tombontsoa azy ireo amin'ny fahaizana mifehy ny solosaina. Centre Sembana Mijoro dia mpiara-miasa nosafidian'ny Fondation Telma sy Microsoft, société Microsoft amin'ilay dédication zareo manao hoe IPT na informatique pour tous. Io dédication dia efa nanomboka tamin'ny heritaona dia mbola mitohy hatramin'izao ary ao anatin'izay dédication izay zany dia ny centre Sembana Mijoro dia mahazo accès gratuit amin'ny internet illimité dia mahazo ihany koa fampiofanana maimaimpoana amin'ny logiciel Microsoft izay ataon'ny Microsoft ho an'ny mpampianatra anay informatique. Anisan'ny antefan'ny fampiofanana ny fahaizana mikirakira ny solosaina moa ny vehivavy sy ny ankizy indrindra. Anomboka atsoatsy ny fampiofanana ireo solotenan'ny ambasador'ny fikambanana tsy miankina ka izy ireo indray no anaparitaka ny fahaizana amin'ireo mponina isan-tsokajiny.